Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy fa nameno fahasoavana indray izay androany afaka miresaka amin'ireto zanak'Andriamanitra maro maneran-tany ireto. Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tenako, misionera Daniel Rajaonamanana aty Madagasikara, aty am-bavahadin'ny firenentsika. Mihaona sy miresaka aminao izany. Ny tena marina dia fanomanana ny fo sy ny sainao ary ny écran anao mba hiresaha, hiaraka hiresaka amin'Andriamanitra isika. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny herinao rehetra, ary dia taritiko ianao mba hitia an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny alalan'ny fitaovana eo am-pelatananao, dia ny fanananao ny compte YouTube, ahafahantsika miray fo, miray saina, mivavaka, mifampivavaka isan-tanàna, isan-tokantrano, isan-tanàna, dia ny firenena. Mifampivavaka. isan-tokantrano, isan-tanàna, isaky ny firenena. Ampimaniko amin'izany ianao hivantana ato anatin'izao youtube izao. Dia misy ihany koa arahantsika mivantana miaraka izany amin'ny web radio, web radio ny alatsinainy alina amin'ny 9 aty amin'ny ora Madagasikara sy ny zoma alina amin'ny ora eto Madagasikara. Mampiomana antsika zanak'Andriamanitra rehetra maneran-tany. Mankasitraka ô!